Nankalaza ny fadimampolo taona ny orenany ny fisa na ny fianakaviana sambatra teto ataptanana Mahajanga. Omaly zoma fa 4 ny volana Novambra 1724 no nanamariana ny fankalazana teny amin'ny toerana fiasan'izy ireo Mangarivotra. Dimampolo taona ny fianakaviana sambatra kehitriny ny Mahajanga dia 20 taona. Nisy ny zavatra niova mandrakariva tamin'izay raha tany Piatoana dia resaka fanabeazanaizana ihany ny fianakaviana sambatra natao. Ary izay nahatonga an'ilay hoe lasa fisa daholo ny mpanao PF satria ny fianakaviana sambatra mihitsy nanomboka an'ireny asa ireny teto amin'ny firenena teto Madagasikara. Tafiditra tamin'izany ny resaka fananana ara-pahasalamana dia ny fahasalaman'ny fianakaviana. Voasehatra avokoa izany ny fianakaviana ray manontolo ary tena mametraka mihitsy hoe tokony ho voahaja ary tena tokony ho lasa ao anatin'ny zon'olombelona ilay zo ara-pananana. Anisany manampibetsaka ny raim-pianakaviana sy ny renim-pianakaviana ny fisiny ity fisa na ny fianakaviana sambatra ity eto ataptananan'ny Mahajanga, ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana ary ihany koa ny fijerena akaiky ny vehivavy ary ny zon'ny vehivavy no tena andreketan'izy ireo.